Ampifaliana ry avana malalana zao tsika miaona toy zao fa mpizara mofinainy mandreny tenin'Andriamanitra zay vakiny amintsika koa. Koa aminareo hatrany ny fahasoavana, ny fiadanana avy an'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo ary ny fitariany fanamasina. Amen. Sabotsy 7 Aogositra 2022 ibanjina antsika aloha hevitra hoe manamasina ny tenany mpino. Andeha ariavana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Jehovah no mpanjaka, aoka angovotra ny firenena. Miperaka amin'ny kerobima izy, aoka iororo ny tany. Lehibe anzy io ny Jehovah, ary avo ambony fiaina rehetra izy. Aoka hiderana nanao lehibe sy matahotra ireo, fa masina Jehovah. Ny herim-panjaka dia tia rariny. Ampitoerinao ny fahitsiny, fitsarana sy famarinana no ataonao amin'ny Jakoba. Manandrata ny Jehovah Andriamantsika ianareo, ka miankofo amin'ny fitoeran-tongony, fa masina izy. Amen.
andeha hivavaka isika. Andriamanitro mpampianatra ianao, mankalaza sy midera me voninahitra narinao masina izahay. Tompo, mahatsiaro tena ihany koa izay fampanota, koa mandaliko ianatsehanao, miaiky ny fahadosoanay, mamindraha fo aminay ary mamelahany elikay. Fa namasonao, midira, manjaka ty anatinay, amin'ny fianonan'ny teninao, ary nafisanay ny avozanay amin'ny finoananao koa, ao amin'i Jesosy Kristy. Anaran'i Jesosy Kristy Tomponay, nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny finainao antsika amin'ny unité ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Levitikosy. Levitikosy 12 ny 9 ka hatramin'ny 17. Vaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary manisa sabata-taona 7 ho anao, dia 7 taona impito, ka ny anisanao ny andron'ireo sabata-taona 7 ireo dia 7 taona. Dia mitsofa ny zomara avo eo amin'ny andro 10 amin'ny volana 17, dia amin'ny andro fanavotana nitsofanareo any zomara eran'ny taninareo. Ary amasiny ny taona 15 ka miantso fanafahana amin'ny tany ho amin'ny mponina rehetra ao aminy. Jobily ho anareo izany, ka samy mody any amin'ny taninareo avy ianareo sy any amin'ny mpianakavinareo avy. Jobily ho anareo izany taona 15 izany, aza mamafy ianareo, ary aza mijinja izay maniry ho azy avy amin'ny voa mihintsana tamin'ny fararano lasa, ary aza miotiny avy amin'izay tsy namboarinareo. Fa jobily izany ka ho masina ho anareo, izay vokatra alaina any an-tsaha no hoaninareo. Amin'izany taona jobily izany dia samy hody amin'ny taninareo avy ianareo. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Andrenesantsika izany teny amin'ny testamenta taloha izany indray, ny amin'izay tokony ho fantatsika. Vakiana tamintsika teo Levitikosy 12 ny 15 ka hatramin'ny 17. Milaza ny amin'ny lalàna ny amin'ny taona sabata sy ny jobily. Voalaza eto ry havana ny taona jobily, dia inona no ambarana eto? Mitsofa ny zomara, rehefa tonga izany, mitsofa ny zomara. Izay voalaza eo amin'ny 12 ity ry havana, dia mifantoka amin'ny fotoana roa mifandray, dia ny momba ny taonan'ny sabata sy ny taona jobily. Tsy maintsy manaraka ny lamina izay efa napetraka nefa ny fankalazana ny taona jobily. Anisan'ny tsy maintsy natao ny fitsofana ny anjomara mba ho retany, ho fampahafantarana ny vahoaka. Zava-dehibe amin'ny vahoaka an'Andriamanitra ny taona jobily, ka rariny raha toa ka tsofina ny anjomara mba handresy ahafantatra ny rehetra. Toetra telo ry havana no mampiavaka ny taona jobily, dia ny fanafahana ny Israelita mbola andevo, ny famerenana amin'ny fianakaviana ny fananan-drazana izay efa namidy, navela tsisy volena ny tany. Noho ireo zava-dehibe ireo ry havana, dia nitsofina manerana ny tany ny anjomara. Fa ny amin'ny taona jobily kosa dia izao, amasinina ny taona 15. Amasinina ny taona 15. Izao taona jobily izao dia arahana fepetra toy ny hoe fiantsoana fanafahana, mody amin'ny taniny sy ny fianakaviany avy, aza mamafy, aza mijinja izay maniry ho azy, ary aza mioty amin'izany izay tsy namboarinareo. Samy mody any amin'ny taninareo avy ianareo. Masina ny taona jobily, ary masina toy izany koa ny vahoaka an'Andriamanitra. Izany ry havana amin'ny taona jobily. Saina izany dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo misaotra no mofinay nanomenao, izay milaza sy mampafantatra ny amin'ny taona jobily, ka tsofana ny zomara izany, ary koa mila amasinina ny taona 15. Tompo, manolo tena ho anao izay ary, manavao izany koa ka miaraka aminao amin'ny androm-piainay rehetra, dia tao io ny faharoran-tenanay ho anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena nataonao anay. Tompo, tao io ny firenenay, Iason nosinay, homba ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranonao ireo marary, ampirezinao ireo manamanjo, anohananao ireo marefisokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sahirana. Tao io ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra, ny fitaizana, ny vavaka dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay, efa nitsangana tamin'ny maty, ary nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra.
meo ny an'izy ihany nasaza ho anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza nitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isa fotoana riavana nitsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hitanao ny tompo-kambinina sy salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao tahaka ny anambinana anao ihany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.